des produits de qualité et original à prix hyper compétitif. Baolai, toujours meilleur. Baolai vous présente Viva Événement. Manolotra ny arahaba tonga soa tao anatin'ny Viva Événement. Manasantsika rehetra ihany koa hanaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany amin'izao hariva izao. Anomboantsika ny fampahalalam-baovao avy hatrany dia ho anontolo ihary isika mahakasika indrindra ny zava-nitranga tany an-toerana. Olona roa, olona iray no namony aina, roa hafa kosa naratra mafy ho maly hariva vokatry ny fifandonana izay nisy teo amin'ireo fokon'olona sy ireo mpianatra tao amin'ny fokontanin'ny Befanamy. Omaly moa dia fokon'olona roa no naratra mafy vokatry ny barazy izay nataon'ireo mpianatra avy hatrany taorian'izay dia nanafika ny tranon'ny mpianatra ireo fokon'olona olona valopolo mahery ireo nanafika ireo. Azonay amin'ny antsôtaribi ao ny sef distrikan'ny Toliara faharoa. Andriamatoa, sef distrik, inona marina ny tena zava-nitranga ho maly hariva tao Toliara? Omaly zany le tseon'ny zavatra io ao maly hariva e fifanolanana teo amin'ny mpianatry manday a sy ny fokontaniny Befanamy. De misy olo mahata anakiroa zany a efa salama izy ireo amin'izao fotoana zao fatahorana zany a. De misy anankiray zany namoiny ainy noho ny ratra nahazo azy teo amin'ny kibo. Mazava ny zava-nitranga. Manahoana kosa Andriamatoa sef distrika ny fiarahamonina any an-toerana amin'izao fotoana izao efa nisy ve ny fandraisana andraikitra izay nataon'ireo tompony andraikitra amin'izany? Amin'izao fotoana izao zany dia efa nifanampina ny fianakaviana, nandalo teo amin'ny fianakaviana moa izahay autorité ao amin'ny Toliara deux. De avy eo ny hariva indray zany a niaraka tamin'ny autorité an'ny région sy ny autorité universitaire nandeha tao amin'ny fianakaviana indray mandeha. De ny hariva koa zay de mbola nandalo teo amin'ny mpianatra de ny feo a ny fanarana zany zay akalalana ny ariana resaka ampitiavana fisika eritery fa tena akalalana de azo lazaina hoe ireo sy tena makany amin'ny filaminana tanteraka zany ny situation misy amin'izao fotoana izao. Isaorana ianao Andriamatoa lehibe ny distrikan'ny Toliara faharoa nitondra taminay izay fanampanazavana misimisy mahakasika ny zava-nitranga tany Toliara ho maly hariva izay. Hotanterina amintsika hatrany moa ny fivoaran'ny toetra ra any an-toerana fa izay ny any Toliara hijanona any amin'ny faritra ihany isika atao anatin'ny fanadihadiana manaraka any amin'ny distrikana Ambatofinandrana rano maromarina kokoa dia olona manodidina ny efatra arivo no nanafika ny mponin'ny commune feno arivo. Olona izay voalaza fa avy any Kialamavony ary nanaraka omby. Arahantsika avy hatrany ny andindininy eo amin'ny sarin'ny Yves Janel. Solotenany mponina ao amin'ny commune feno arivo ao amin'ny distrikana Ambatofinandrana ireto tonga nitaraina teto amin'ny foibena ireto. Ny fisiana andian'olona efatra arivo voalaza fa avy any Kialamavony tonga nanafika azy ireo ny roapolo hatramin'ny faharoa amby roapolo ny volana oktobra teo no antony. Misy andian'olona maromaro avy eo Kialamavony zay niditra tao amin'ny kominina anay. Lasibatra tamin'izany a nisy fokontany maromaro tao aminay toy ny Tsimamaly Avona, Tsahamiady, Ianakona, Ambimanana ary ny Tapaky Fenorivo. Raha fa niditra zareo dia norobainy ny omby, tsisy resaka tsisy dinika ambany fifanarahana teo anivon'ny tompon-draharaha ara-panjakana na ny tompon'omby aza. Tsisy resaka amina hoe zao ny atondianay fa tonga dia raha alainy le omby eo ny tofiry ny vonoainy ary haniny ny hena ary tsisy mipetraka intsony hatramin'ny sekoly. Misy sekoly ao tany fotsy ary nisy kany koa na fiadanatsoa amin'ny fokontany Ianakona dia nipotehiny ny tablaba, nipotehiny ny fitaovan'ny mpianatra, ny boksy, ny dosie rehetra ary ny dorany. Zany ny zavatra nitranga. Trano rava fananana very nanjary ny oro no izany tranga izany ny mponin'ny commune feno arivo.
tao any akapetrany loha dia nidefany ponina e satria mamo ny aina dia misy ny laotra nany tanàna dia vinakiny ny trano a dia nahe nisy tia ny ferina ny fitaovana rehetra na fitafiana dia ny ferina fa ny tsy tia sy nimba simba ny daholo dia tao mifokotany ny atetenako mihitsy ery nisy zazavavy roa ndraika efatra ambolo taona ndraika dimy ambolo taona no laniny ary maro ny ankizy tena hoe niala nytsokandarana mihitsiny a noa di namonjy ny tanàna satria naheno an'le fikorotanana nitebiteby ami'ny ray aman-dreny hoe nanakory ny ray aman-dreny ny ray aman-dreny sakafo etoany zanany zao fa naparitakeran'ny tokotany zay jakany nariny ny vary ny fitaovana isan-karazany potehany a dia tena hita fa tena simba tanteraka zany a tsisy fifatoatsaina intsony ny mpianatra manoloana azy ny fampiarana ny dinam-piarahamonina izay manome alalana vonjon'olona hifampifehy sy anaradia olovery no fototry ity olany ity ny dina izay vao tsy ela kory no nankatoavin'ny governemanta ny ampiarana azy izay ny vaovao avy any amin'ny faritra fa iverina eto andrenivohitra tsika niakatra ny maripana tetsy Analakely andaniny ireo mpiasan'ny kommuna izay nanadionsena nanaisitra ireo mpivarotra rehetra izay tsy manara-dalàna ankilany ireo mpivarotra izay miziriziry ny janona amin'ny toerana efa nivarotan'izy ireo teny antoerany anaisoa sy njararandriantsoa Misy avritaka indray Analakely resaka mpivarotra sy mpiasan'ny kommuna nitsangana ny sora-baventy niakatra ny feo kaka zay atao anatin'ity tsy manelingelona n'ity famoivoizany ity a no asona nefa kaka sy pipi maloto nampianay teto a dia zay koa nefany a parkin alohanay eto satria hoe tsy mety midina aty daholo reo tômôbily ndreo tsisy mety midina aty ny tômôbily zay nefany a hoe efa mivarotra etra de hoe peonareo ary io parkin io izy ireo mpakandreo mando parkin zay mando tike izahay nefa ny tsaiko ihany hoe matony zany mando tike na mani ara-dalàna ihany satria akaiky nytitsy ana ara-dalàna ty fambon'izay nampianjana ny tady tetỳ Analakely koa ny fihetsika ireo mpiasan'ny kommuna nandroaka ny entan'ireto mpivarotra fihetsika feno ry setra ho ny fitantaran'izy ireo ataoko hoe lorangamba ivarotra zay mba ataovy zay fandaminana fa naona le vahoaka ho ady ohatsy izy dika ny elah zaovy izy bebe sandry de nisy mpanao gazety matsy teo bebe sandry izy elah zaovy eo ozy izy ny faraparany volana oktobra teo no nanomboka nanaisitra ireo mpivarotra tety ny mpiasan'ny kommuna na tamin'io andriona androany tsy nazava tamin'nyreto mpivarotra ireto ny antona nesorana azy ireo tenendry zareo hoe avy any ambony avy any lehibe ny manala anay eto iza marina ry le lehibe nefa n'le pds na mpivarotra anay ary a mbola tsy nahenonay feo mihitsy le pds hoe anala anay varotra sivy amin'ny dimapolo no efa nesorona tetỳ Analakely ny alatsiny ny lasa teo rehefa nivarotra sy nitady vola tetỳ nandritry ny telo taona izay ny zava-nisy teny Analakely ny maraina teo fa niezaka izahay ny nakany feon'ny eo anivon'ny kommuna inona marina ny tena antony ary inona no fepetra izay mira zotra amin'izay raha ny fanazavana voaray avy ao amin'ireo tompona andraikitra avy eo anivon'ny kommuna dia efa misy ny toerana natao amindrana ireo mpivarotra nasorona ireo tahaka izao izay fanazavan'izay eo amin'ny fandraisam-peo ny anaisoa sy njararandriantsoa reo mpivarotra amin'ny esplanady ireo a dia saika mpivarotra manana ny toerana ivarotany a ara-dalàna daholo fa noho ny antony zany a tamin'ny fidiran'ny mpianatra zany dia nangataka ry zareo a mba hivarotra eo amin'ny esplanady a anao fourniture scolaire dia ny zavatra nyfanarahana mazavatsara fa rehefa tapitra zany a ny fourniture scolaire zany hoe rehefa hiditra amin'ny fidiran'ny mpianatra dia miala miverina any amin'ny toerany tsirairay avy reo mpivarotra ireo zay zany lay izy kay tsika zao a efa diladila le fepotaona efa hiditra ty amin'ny farany taona tsika tsy maintsy a manomboka tsika amin'ny fandaminana fanaovana ny assainissement ny parkina rehetra anankiray fa ny anankiray a mpivarotra zay mibahana ny arabe koa dia tsy maintsy voakasika zany daholo a satria erahatsika izay ny teny Analakely nitrangana zavatra nitrangana seho tahaky ny teny Analakely iny ihany koa teny mahazo andro ijitsilasy zay ny fanesorana ireo mpivarotra izay tena namen'ny arabe naomby ny hetsika izay nataon'ny kommuna teny mahazo ary tsikaritra ny fiainan'ny fitohanan'ny fiara ary isarela no nanao ny fanajadiany mahazo toerana tena mampikolay ireo mpamily fiara sy ny mpampiasan'ny lalana amin'ny fitohanana efa sakafo isan'andro mihitsy ny fitoanana fiara ety maharitra hatramin'ny ora roa izany rehefa fotoana mahabe fiarakodia iny androany anefa
sikaritra ireo mpampiasa ny lalana fa ny savy fitoanana lavareny io tena any amin'ny adiny roa adiny telo any a zay fa adiny ray latsaka adiny ray dia efa tafaverina mpivarotra rehefa mane misisisisiny daholo za fa tsy andeha amin'ny arabe tsony fa zareo tao loha ohatrany ahoana fivarotany fivarotana ohatrany sambanyle tiany ivarotana zany le olona ohatra ny amin'ny arabe ohatrany hoe tsisy tompona ndraikitra e ty hoa nyemitra fotsiny lasa mpivarotra ndray zany ny any ambon'ny trotoara zao dia ny olona mpividy a aty amin'ny arabe aty amin'ny arabe indray zao ny olona mpividy dia zay le fimorana kely zay fotsiny hoe etagera ny akatra malalaka ny lalana fanemoran'ireo mpivarotra ny anton'io iray amin'ireo voankasika izany betina ho an'ity renim-pianakaviany ity eto ny toerana nisy azy ambony taonan'izay saingy raha misy ny fandaminana dia manaiky ny vehivavy fa anaraka ny lamina raha manatsara zavatra zay zany tsy dia makany anaty arabe fa ndre talohany anay ohatrany hoe inona moa izany atsasa mety atra ozy dia rehefa tsy mety aminareo ino izy izy dia miditra any anaty tsena dia mety aminay izany mety amelomanay anyakizy atsasa metatra maherikely eo eo no ampahandalana azo tamin'ny fanemorana ireo mpivarotra dia tia mahazo ampahankely saingy manalefaka amin'ny ampahany ny fitohanana didi isan'ny resaka izay ataon'ireo mpivarotra eny amoron-dalana tsy mety miala eny amin'ireny toerana ivarotan'izy ireo ireny ihany koa ny trosa izay tsy maintsy efain'izy ireo eny amin'ireny banky fampindramam-bola madinika ireny fomba izay tena nahazavahana tatoato entin'ireo mpivarotra ireo mpitomboana ny fiariny inona marina no antony tena mahatonga ny mpivarotra hanantona ireny banky fampindramam-bola madinika ireny ny valin'izay fantanin'izay no entiny arisiarela amintsika to anatin'ity fanadiadiny ity izy no jean batiste manomboka ny taona roa sy roa arivo no efa nisehitra tamin'ny fivarotana koa ny lehilahy tsenana koa no namelomanny ankonany hatr'izay ny taona sivy sy roa arivo no nanana eritreritra amin'ny tombony tsenany jean batiste indra mbola tamin'ireny banky madinika ireny izy tamin'izany tsy maintsy nalaina sao dia nanodonana ny tsena mihitsiny manao atody zay dia manao akogasy zay dia manao poulet zay dia tsy maintsy naky izay anodonana an'la tsena ny velatra ny tsena ho an'ny lehilahy akompana tody lavy indray no nanampin'ny tsenany ho efa ny vola tsy maintsy averina amin'ny banky ampitsara ihany koa ny vola miditra ao an-tokantrano tsy mafila izy satria zavatra efa tsy maintsy homanina izany lay izy mateo anao makala izy a tsy maintsy manomana foana anao tsy maintsy efa ao anatin' sainao izany no fanomanana ny famelena anazy izany hoe tsy atao tafiditra anatin'la le fiainany andavanandro zany ny famerena azy a fa efa natokana manokana mihitsy ty hamerenana an'la volo ty dia tsy maintsy mandeha arak'izay lay izy fa raha ohatra lay izy ataonao mifangaro voraka dia sahirany ianao mamerina azy fa tsy maintsy kajiana tsara lay izy hoe ty a dia tsy maintsy mamerina an'ity amin'izao dia mamerina azy ara-palana tsara ankoatra izay misy amin'ireo mpivarotra no tsy mety miditra amin'ireny findramam-bola ireny ambony ny zanam-bola no sady fananana mihitsy no ataon'ireo mpampindram-bola antoka ho antsito tompony ity trano fivarotana finday ity izy tenany ihany no ny antoka ny vola iodonany rehefa tena mandroso ny tsiana izay vao mety anana eritreritra indram-bola izany ny lehilahy iny an'la entana dia aza atao lay izy fa raha hoe tena hoe vao manomboka ianao ny indrana ohatrany tsy mety hoe vao manomboka miasa ianao dia efa indrana ainao kokoa izany mitantana an'la vola raha la kely no entinao miainga noho le hoe tonga dia manana ianao ohatra hoe 25 million ianao ohatra ampiasaina dia sahirana ianao rehefa avy eo ataoko ahoana dia na ny fitantanana ny benefisy sy ny vola ampiasainao ara zany tsy ho vitanao mihitsy miakatra amin'la izy findramam-bola satsia efa maro amin'ireo mpandraraha madinika amin'izao no mitodika amin'ireny fampindramam-bola ireny entiny ampivoarana ny tsena na ny asa izay ataony fanoentina tamintsika teto amin'ny fampalambavao omaly ny makasika ilay aitranotranga tetsy ampasika sy ny olana izay nosedrain'ireo niarambona noho ny fahatarany fahatongavan'ny mpamonjy vona teny antoerana ady hevitra nateraka izay loza izay ny amin'ny faripiadidin'ireo mpamonjy vona ve tsy tsary lalàna raha tsy ny etsy tsary lalàna ary dia iza no tokony honandray an-tanana iny loza iny ny valan'izay tanin'izay ato anatin'ity fanajariny ity ity afinandrava tokantrano teto pasika omaly ity no nanokatra ny ady hevitra ny amin'ny faripiadidim-piasan'ny mpamonjy vona tara adiny iray ny ave tsara lalàna omaly antony efa ivelan'ny faritra hiasan'ny teny ampasika ny mpamonjy vona ito tanjombato no tokony nisahana iny loziny mpamonjy vona misa dimy sy ambilansa iray ary fiarabe mpamono afo iray sisa no miasa eto taovan'izay tsy ampisahanana na ny eto tanjombato fotsiny azy
Ity ny ambulance manao secours pour mamitona marary zany to faritra Tanjombato de ity rasana olona raha ohatra ka misy tramo may zany de ity camion mandeha mamonjy voiture mamonjy tramo may. Commune misy 30 manodidina an'Antananarivo no mamely ity sampandraharaha ho an'ny vonjivona ity. Tapaka tsy nitohy intsony anefa izany fiaramiasan'ireo kommuna ireo izany hatramin'ny taona 5 sy 8 arivo. Ny kommuna Tanjombato irery amin'izao fotoana izao no mampiodina izany sampandraharaha izany. Ny noyady zany a raha ohatra ka olona mitsingevana fa mitsingevana ny anana izy de zay mankazo fa raha ohatra ka mbola taraiky anaty rano le olona de miantso andrareo any any Tsaralana zay a de rahareo manana fitaovana misitrika mankan'le izy fa zay Tanjombato mbola tsy manana an'le bouteille misitrika. Voatery miatono izany ny famonjena vona ho an'ireo kommuna manodidina an'Antananarivo. Tsy maintsy miantoka solika ho an'ny mpamonjy vona ny Tsaralalana noho izany izay rehetra tsabona ka mitoetra amina tanàna ivelana an'Antananarivo ka mila vonjy. Miantso ireo rehetra izay hiatrika ny fanadinana ho mpianatra polisy ho atao ny 5/50 sy 6/50 ny volana novambra ho avy izao ny polisy pirenena mba haka ny taratasy fiantsoana azy ireo eny amin'ny ministeran'ny filaminam-bahoaka eny Anosy ho an'Antananarivo ary eny amin'ireo toeram-panadinana izay nosafidiany kosa ho an'ireo any amin'ny faritra. Tonga soa anatin'ny tapany faharoa amin'ny Viva Evenement. Inona marina no tena zava-misy mahakasika ny filoha teo aloha Ravalomanana marika amin'izao fotoana izao? Hatreto aloha dia mbola manjavozavo be ny ihany ny zava-misy fa omaly dia azo nahita amin'ny antso antaribiny mpisolo vavazy izay nilaza fa hatreto dia mbola tsy misy ny azo ny ambara secret de l'instruction hoy ny maître Désiré Randrianarivelo. Ny gazety Midi Madagasikara nivoaka androany kosa dia nilaza fa isy sy mpisolo vava roa avy any Afrika Atsimo anampy ny mpisolo vava ny filoha teo aloha Ravalomanana izay efa any Antsiranana ihany koa amin'izao fotoana izao. Fa niezaka nitady ny olon'ny ankolafy Ravalomanana ny mpanao gazety rehetra hatramin'ny omaly manoloana indrindra ny mahakasika ny filoha teo aloha tahaka ny ahoana ny tena hevitra izy ireo momba izao raharaha hitazonana sy amitorana andravalomanana marika izao tsy vitsy amin'izy ireo no tsy mety mamaly ny mpanao gazety maro ihany koa no taona nadino andravalomanana nanepoka ny betsaka tamin'ireo niaza kazaka nakeny faravohatra vantany vao nandre ny fahatongavan-dravalomanana androany dia feo tokana nore ny feon'ny ministry ny fambolena Roland Ravatomanga izay mbola lehiben'ny delegasion'ny ankolafy Ravalomanana aloha hatreto feo izay nilaza ny fisiana fifandrisen-dahatra eo amin'ny filohan'ny repoblika sy ny ankolafy Ravalomanana. Andeha hoeno tsika ny fanazavana. Voavy niresaka tamin'ny filohan'ny repoblika vo niaraka zay a tamin'ny zoma sisapotsy teo mbola hiaraka zahay rapitso ho any avaratra hitanareo amin'izany a fa misy ny fifandraisana mitohy ny dinika fa mangataka ny vahoaka malagasy rehetra oka hifanometanana fa tsy misy afa-tsy ny fanakolozakevitra sy fifanatonana no afahantsika manavitra ny firenena. Izay ny fanazavana avy amin'ny ankolafy Ravalomanana fa manao ana kosa ny hevitr'ireo olontsotra mahakasika indrindra ny raharaha mahakasika ity filoha teo aloha ity. Andeha hoenontsika izy ireo eo amin'ny fandraisam-peo ny arisarely. Fitsarana aloha tokony andehany andraikiny izy satria be dabe zavatra efa sitra tamintsika na teo amin'zareo samy mpitolo na teo amin'ny vahoaka dia tokony hoe samy mihana ny anjarany daholo sy nanao zavatra tsy neteto. Ohatra hita hoe zany hoe tena tsy mety ny ataony dia biaro aminazy ny lalàna fa rehefa mety moa ny ataony misy fitsarana mba hoe misy fitsarana eto amin'ny firenena dia alohany fitsarana zany no atsatatra hoe inona ny tokony atao aminazy. Mampiavana an'la olona zany mba hoe alamina zany le fiainany. Izay no manodidina ny raharaha Ravalomanana marika fa noentina tamintsika teto omaly ny tato anatin'ny fampahalalam-baovao ny momba ilay volavolan-dalàna ho alefan'ny governemanta eny anivon'ny antenne meram-pirenena volavolan-dalàna mahakasika ny fitsinjaram-pahefana. Ao anatin'io volavolan-dalàna io ny embotra tamin'ny heviny ny governemanta voatazona ihany ny mahatokana an'Antananarivo renivohitra tsy mbola eny ampelantanana ireo solombavam-bahoaka ny tena farany amin'ny
io volavolan-dalana io hasaingy ato anatin'ity fanajadiana izay hanataony anaisoha ity dia hitondra ny heviny ireo solombavam-bahoaka ety Tsimbazaza solombavam-bahoaka voafety tao Antananarivo tetsy amin'ny boribory tany voalohany i Michel Ratsivalaka iray tamin'ireo sarotiny amin'ny zarazarana an'Antananarivo ny renim-pianakaviana tamin'ny fotoana nanandinihana ilay volavolan-dalàna momba ny fitsinjaram-pahefana amin'ity volavolan-dalàna vaovao ity nany amin'nyresaka fitantanam-bola eo amin'ny kominina sy ny boribory tany indray no mampametra-panontaniana azy any amin'ny arrondissement taloha aterina any commune urbaine Antananarivo dia ilay maire ny commune urbaine Antananarivo ny fidy ny asa zay ho atao dia ohatra hoe mipetraka ry ny avana mipetraka ohatra ohatra zany dia ny any no ataony aloha fa raha izao zao ka misy maire d'arrondissement miditra dolodolo ny hetra miditra dolo ny vola azo ny hitareo misy azy aloha misy IFPB impôt foncier sur les propriétés bâties miditra miditra dolodolo ny apahany amin'ilay jirama sy ny apipa ny OUC ny rano maloto sy ny karazany miditra koa ny rom redevance des ordures ménagères any aminy miditra ilay izy tsy voafita tao Antananarivo saingy sarotiny amin'nyireny vohitra kosa ny depute an'ny Fianarantsoa nomera zaranaina zay hoe mahety be ny nataon'ny ministre any intérieur tamin'ny alalanay gouvernement mitondra zay projet zay dia ny andrasanay moa zany a miandry ny fahatongavany a eo anivon'ny commission juridika aloha zany a dia manoloana ny séance plénaire atoato a fa mbola tsy fantatra mbola hiandry ny filan-kevitry ny ministra ny fankataovana ny volavolan-dalàna avy amin'ny ministera ao arinan'izay fa ho andre azy ny voamerany lalàna sy ny fitsinjaram-pahefana ety Tsimbazaza asany voamera tsy maintsy alohan'ny fivoriana azony daholo be andraisana anjara ijanona amin'izay vaovaon'ny kommune izay ihany sika amin'ny resaka fitsinjaram-pahefana zany aka ohatra anankiray isika ato anatin'ny fanajadiana manaraka ny kommuna ankarobato hanondeha ho ataontsika ohatra ny ohatra ho ijerentsika ny fampiarana ny fitsinjaram-pahefana tena izy raha ity ohatra ity aloha dia tsy mbola tafapetraka marina izay fitsinjaram-pahefana tena izy izay ento na dia efa ento Antananarivo azy fanajadiana ity no trano voalohan'ny orina teto Ankarobato Ankarobato izay cimetière de Tanjombato no niantsona azy teo aloha azoazo kirihitrala sy fasana ny betsaka taona valo amin'ny fitopolo sivinjato sy arivo no nivadika ho kommunina Ankarobato nahafeny fokontany miisa fito izy tamin'izany fotoana izany antony nanaovana azy ho firaisam-pokontany taona sivifolo vao nitsangana tsikelikely ny fotodrafitrasa tahaka ny tranony kommunina sy ny EPP tamin'ny taona dimy sy roa arivo tao kosa vao nisy ny CSB2 tety izany hoe efa kaomunina Ankarobato vao namenjo kelikely ny fepetra ny naha kaomunina azy hatramin'izao fotoana izao io vao nitsangana voaingana io fa ny daty no tsy tadidika sy ny volana voaingana nanamboarana azy mbola miankin-dobetsaka amin'ny fanjakana ny kaomunina Ankarobato na amin'ny lafiny fitantanana na amin'ny lafiny fanapahan-kevitra Ankarobato izay ahitana mponina manodidina ny efajato sy sivy arivo sy telo alina ankehitriny efa tao anatin'ny maha kommunina no nanao ny ezaka isan-karazany nametraka ny fotodrafitrasa nametraka ny maha kommunina ny kommunina izay dia zay no mahafehan'izao mahatonga an'izao kommunina Ankarobato izao fanitaran-dalana fampidiran-drano sy jiro sy ny fanitarana izany fampiroboroboana ny fitateram-bahoaka ireo no tetika asa voatery miandro noho ny tsy fampin'ny vola eo am-pelatanan'ny kommunina tsy Ankarobato irery anefa ny sivifolo isanjaton'ny kommunina manerana ny nosy no mbola miankin-dohan'ny fanjakana tsy hitantaratra ilay fitsinjaram-pahefana tena izy mbola vaovao mahakasika ny kommunina atrany fangatahana dimanjato fangatahana ho kommunina miisa dimanjato mahery ankehitriny no voarain'ireo solombavam-bahoaka ety Tsimbazaza manolohan'izany dia mangataka fiaramiasa amin'ny gouvernement izy ireo hanome ny famaritana vaovao ny atao hoe kommunina aorian'izay ny ety Tsimbazaza vao andany na tsy izay fangatahana ho kommunina izay fanampanazavana tokony amoaka kanevalo ministera hoe ny atao hoe kommunina dia misy mponina ohatra izao ao anatiny izao ny velaratany a tokony andrafitra azy izao ny infrastriktura tokony efa mba ho hita ao anatiny
satria efa misy fokontaniny efa mba misy SBN efa mba misy le fotodrafitrasa fototra zany a ahafahana mananganana n'ilay kommune. Misy zany a tsy kommune no mety ho vaaolana fa ny fanomezana an'la kommune fokontany maromaro. Misy indray a tena kommune satria efa misy an'izay fotodrafitrasa sy samponina mahatakatra ny anaovana kommune zay. Fa tokony avoaka aloha le kaneva de ifanakalozakevitra ao anatin'ny antenimera sy ny ministera hoe tianao atao hoe kommune de voaka lay izy avy eo. Ajanontsika eo izay vaovao manodidina ny kommune izay feno 87 taona androany ny amiraly Ratsiraka Didier tamin'io taonany iainan'io dia 20 taona izy no nitantana ny Madagasikara. Izy izay filoham-pirenena nitondra ela indrindra ny Madagasikara arak'izany. Ratsiraka, na eo aza ny taonany izay efa tena mandroso dia tsy mbola lefy amin'ny lalao politika eto amintsika amin'ny alalan'ny fampiaonana ireo filoha nitondra ny Madagasikara dia manantena ny mbola hiverina indray eo amin'ny fitondrana ny amiraly. Hiditra amin'ireo maresaka avy any ivelany sika manompoka eto. Tsina renesa-peo mikasika ny raharaha any Burkina Faso hatramin'izay miresaka momba ny krizy politika lalovan'ity firenena afrikana ity ny frantsay amin'izao fotoana izao. François Hollande nandritra ny fivahinianany tany Kanada no nilaza fa mangataka ny amerenana ny fitondrana any ampelatananireo sivily. Fomba vijery izay mifanaraka indrindra amin'ny takian'ny vondrona iraisam-pirenena amin'ny kolonely Zida izay mitondra vonjy maika ny Burkina Faso amin'izao fotoana izao. Tahaka nahoana kosa ary ny zava-misy any Burkina Faso any ankehitriny manomboka miverina amin'ny laony tsikelikely ny fiainan'ireo vahoaka ao amin'ny renivohitry Burkina Faso ao Ouagadougou. Ny lieutenant colonel Zida izay mitondra ankehitriny araka ny efa voalaza teo dia milaza ny tsy hitazona ela ny fitondrana. Fanadihadiana eo amin'ny sarin'ny France 24. Misokatra ny sekoly, mivarotra ny mpivarotra, miverina tsikelikely amin'ny laona ny fiainana mponina eto Ouagadougou. Ny filoha vaovao vonjimaika ny lieutenant colonel Zida manohy ny resaka ifanaovany amin'ireo hery politika burkinabe sy ireo masoro vahiny any Burkina Faso. Raha ny teny nataony tamin'ireo masoro vahiny ireo dia vonina ny ametraka ny tetezamita izy, tetezamita anaraka ny lalam-pamorenana arotarihana izay olona ifanarahana. Eto izahay tsy hoe maika hitazona ny fahefana sy ny fanjakana. Izahay ny eto dia nitady ny vaaolana amin'ity firenena mandalo krizy ity. Azo inoana raha io fanambarana nataony io fa tsy miaramila no hitantana ny Burkina Faso. Izay raha teo no fanindrin'ny vahoaka burkinabe ny mpanohatra ihany koa izay nisaotra ny tafika nanokatra ny fifampiresahana. Ny mpanohitra dia mankasitraka sy midera ny fifampiresahana nosokafan'ny tafika. Ny colonel Zida izay efa nanambara ny fahavononany ny fampidinika amin'ny hery velona rehetra eto amin'ny firenena ahitana ny tetezamita iraisina sy fanarahana. Tetezamita tsy maintsy anaraka ny lalam-panorenana izay heverina tsangana aty Burkina Faso io. Ny vondrona afrikanina dia efa nilaza fa omena tapabolana ny colonel Zida amindra ny fahefany amin'ny sivily. Izay ny any Burkina Faso fa any Etats-Unis kosa andro lehibe androany indrindra ho an'ny filoha Barack Obama. Fifidianana isan'ny manandanja na ny election demi-mandat fifidianana aty amin'ny antsasaky ny fitoam-piasany no notanterahana androany tao Etats-Unis. Mpikambana 5760 ao amin'ny kongresy no isolo ary ny ampahantelon'ny loholona dia hosoloana ihany koa ankoatra ireo fifidianana governora maro amina fanjakana maro any Etats-Unis izay ho tanterahina. Anatin'ity fifidianana ity raha nitombana navoakan'ireo gazety horesy ny demokratin'ny Barack Obama. Toejavatra izay mety anahirana ny Barack Obama mandritra ny roa taona farany hitantanany any Etats-Unis satria dia ny parlementa roa mety samy ho lasan'ny republikana avokoa.
Ireny maresaka avy any ivelany ireny ihany koa no manakatona tanteraka ny fampalalam-baovao amin'ity alay ity. Isaorantsika rehetra nanaraka izany hatramin'ny farany. Rehefa avy eo amin'ny valora sy fefany de ion indray isika ao anatin'ny fampalalam-baovao amin'ny fiteny frantsay. Aza misaraka amin'ny fahitalavitra vivary. Rehefa avy eo. Des produits de qualité et original à prix hyper compétitif. Baolai, toujours meilleur. Baolai vous a présenté Viva Event.